Miresaka mikasika ny message subliminal amin'izay tsika. Porofo iray omeko ho an'ilay olona izay miteny foana hoe mila porofo satria tsy fantatro na mila vanona na tsy fantatro na tsy mino na tsy dia maharaka loatra ilay olona, dia omeko porofo resaka tsotra. Tsotra. Message subliminal izay ampiasain'ireo mpanao politika no ho resahantsika androany. Ny message ho resahako aloha dia mikasika an'ilay logo, logo-n'ny IEM, nanokafana ny feuille de route ny IEM dia tamin'ny 26 janoary 2018 tao Petit Palais à Paris. Dia raha miresaka 26 janvier, 26 26 janoary dia tokony tonga ao an-tsain'ny gasy iray manontolo hoe izany daty 26 janoary izany dia la daty fahatsiarovana ny lundi noir tao Madagasikara tamin'ny 26 janvier 2009, 26 janoary 2009. Tsy fantatro na coïncidence na fanahiniana fa raha miresaka message subliminal, tsy coïncidence mihitsy ny ataon'ireto olona ireto fa misy dikany daholo ny zavatra ataon'izy ireo ary misy dikany daholo ny daty. Ity zao an, resaka logo IEM. Iangaviako an, raha ohatra ka efa mampahafantatra anay zany dia mba jerevo mandehana amin'ny google izay afaka na mandeha amin'ny na amin'ny téléphone na amin'ny ordinateur dia jerevo ilay logo ny IEM dia misy karazany telo. Ny zavatra miafina anatin'ity logo ity. Raha mijery ilay logo misy karazany telo ny couleur dia orange, marron ary violet. Zay dia efa couleur anaky telo zay dia misy zorony anaky efatra ilay logo. Zany raha couleur anaky telo ny havia akambantsika hanao matematika kely tsika ny zorony anakiray ambany ohatra dia akambantsika amin'ilay zorony ambony couleur telo dia plus an'ilay couleur telo aty ambany dia lasa anaky enina, dia la amin'ilay couleur amin'ny ilany havia amin'ilay couleur telo amin'ilay ilany amin'ilay ambony sy ny aty ambany dia lasa 3 plus 3 6, dia donc tsy 666 avy hatrany ilay izy fa 6 3 plus 3 6 3 plus 3 6, dia hodidininao satria misy zorony anaky efatra ilay izy. Dia teto atsika zany efa nahazo 66 amin'ilay zorony anakiroa, dia le amin'ilay zorony anaky efatra izy dia lasa 6666. Izay le message miafina ao anatin'le le subliminal miafina amin'izany dia le zorony anaky efatra, satria le zorony anaky efatra isahana manomboka amin'le zorony ambony dia 666 le izy, dia manisa avy aty amin'ny ankavia na ankavanana izay amakianao anazy dia 666 ihany le izy, fa ilay zorony efatra no afenina le subliminal anatin'le izy dia tsy hitantsika ilay le 666 fa lasa ohatrany hoe amin'le conscience tsika dia lasa 6666. Tsy hitany conscience fa le inconscience tsika no mahita azy sy mi-stocker azy ao anatin'ny loha, dia rehefa matory zay le zavatra ni-stockevan'le inconscience na lasa nofy le izy na lasa arakaraky n'le fampidina couleur, dia na soit izy lasa ohatran'ny zavatra mampatahotra, lasa zavatra mampalahelo, lasa mahazavatra mahasorena na manaona, de miady am'le comportement le olombelona le resaka message miafina. De zay le raha resaka couleur. De raha jerevantsika le izy dia resaka cœur, manao sary cœur indray le izy raha ohatra ka resaka zay couleur zay, le couleur manao sary cœur anazy orange, dia mifanika kely amin'ny maha cœur anazy, de misy ambiny kely marron izay midina manantona ny orange aty ambany. De jerevo ohatran'izay ihany koa ny aty ambany, misy cœur orange mifaingoka, dia violet manantona le orange aty ambany. Dia akambatsika manao matematika am'le resaka cœur, dia misy cœur anaky efatra raha fijerevantsika azy. Iny ajanontsika eo iny cœur iny, fa iny cœur iny manafina an'le chiffre, fa ny message miafina zay tena tian'le olona atao, zany hoe le tena manan-danja aminy fa saingy afenina amintsika izay mijery, dia misy chiffre 9, zany hoe mivadika aty am'le. Orange le izy a, na avy aty amin'ny violet a, de lasa 6. Fa ny anaovana anazy le hibrouillevana ny lohantsika am'le miafina ao anatiny any, dia manantona ny teneniko teo a, le resaka cœur a, le marron manantona an'le orange aty ambany. De donc le 9 manomboka am'le antonon'le marron ambany a, le tango, de mifaingoka ambony, de lasa 9 avy aty am'le violet, de mifaingoka kely. Dia raha resaka avadika anao ndray le logo, de avy aty amin'ny violet ndray izy, de manao 6 mifaingoka avy aty amin'ny orange. De azonao avadika am'izay rehetrarehetra madinao anazy a. Fa le zorony anakefatra dia manome 9999, de raha avadika anao izy any, de manome 6666. Fa araky n'le niteneniko teo a, le misy le miafina ma subliminal anazy, de le zorony efatra, de lay le zorony efatra zany a, de lasa raha le conscience-tsika mahita mijery, de miteny hoe tsy possible zany fa 9999 no eo. Ary raha avadika aza io a, de manome 6666. Ilay subliminal anatiny, de le faha efatry ny le chiffre, satria le 999, de raha avadika, de le 666 zay ny tena chiffre miasa amin'ny eo, fa juste hoe mampiafina mba tsy ho hitan'le le conscience-tsika no anasiana an'le zorony efatra. Ny ndao hivoaka kely any ivelany ndray a, tamin'ny élection présidentielle, de ny azony score nazony président Emmanuel Macron dia 66,06 %. Le message subliminal ao anatiny a, tokony tonga de raha naharaka an'le zavatra nteneniko teo a, de tokony tonga de ho fantatrareo fa ny zavatra miafina ao anatin'izy io ao dia ny zéro, zany hoe ny virgule zéro zay no miafina ao anatiny ao. Sa lay élite moa no nametraka an'reto olona reto a, dia mba anafenana an'le izy am'ilay conscience-tsika olombelona, dia natao hoe 66,06 %. Zany hoe raha alainao le virgule zéro, dia lasa 666. Zany hoe le zéro an dia mba anafenana an'le conscience-tsika mba tsy hahita an'le izy, mba fa le inconscience no mahita an'le izy hoe le 666 ny tena tiany ty olona ty zany a. Zany hoe tokony efa fantatra le resaka élite teneniko isan'andro, le resaka franc-maçonnerie a. Ireny olona ireny a, zay olona tena mpanompo sampy, ireny olona reny no mametraka an'izy ireo a. Dia tsy maintsy misy an'io chiffre 9 na 6 mivadika ireo daholo ny ataon'izy ireo. Omeko a ohatra anakiray indray a, neny Mélenchon, La France insoumise. Raha jerevanareo indray a lay logo io, izy apetrako io a, de averimberiko eo a, 6 de mifaingoka kely aty ambany, dia raha avadika anao iny a, de lasa 9. De raha zany hoe fa anakiroa le izy a, 6 avy aty ambony a, de 9, ohatrany hoe 9 izy raha avadika anao, fa lasa 6 6 izy io, satria ny 9 sady mivadika ho 6 no mivadika ho 9. Dia raha mieritreritra avy hatrany nareo hoe non, c'est pas possible, 66 io fa tsy 6666. Le zavatra miafina ao anatiny, de le insoumise, La France eo amboniny a, bleu iny a, ny subliminal naferana ny masotsika natao bleu lay ambony, fa lay aty ambany, lay insoumise ambany, mena. Le chiffre 6 anakiroa, 66, rouge, mena. De le soratra eto a, tsy natao coïncidence io a, fa natao exprès. Le soratra eto ambany natao mitovy am'le couleur an'le 6 eto a. De isao a, le insoumise, 2 4 6 8 9, 2 4 6 8 9. Donc ça veut dire 999. Avadio kely le insoumise, raha rehefa voakambanao le 9, de miaraka am'ty le 9 avy aty ambany izay navadika an'izy ireo. Zany raha vadika le izy ataony avy aty ankavia, de lasa 9. Zay amadibadinao an'io eo a, dia 666 na 999 le izy. Dia mbola omeko. Anankiray ihany koa, mbola resaka politika ihany ny ijanonantsika, tamin'ny fifidianana nataon'i François Mitterrand tamin'ny 1988 dia nandefa ny sariny tao anatin'ny générique ny vaovao journal ny Antenne 2 izy, izay miverina 1949, 2949. De akambano le izy deux, de misy neuf afarany de misy quatre. Deux plus quatre, ça fait six. De donc io misy neuf anakiroa, quatre plus deux, six. Dia avadio le neuf anakiroa, de lasa 66. Donc mbola eo ihany le 66, 166. Fa ilay message subliminal zay nalefa ny tompoko dia anatin'le générique ny Antenne 2 io izy io nalefako io anatin'le générique ny Antenne 2. Dia misy sariny ataoko zoom le izy na averimberiko amizay azonareo stopena, atao pause de jerevo ny sariny François Mitterrand ao anatin'ny Antenne 2. Ny tiako tenenina am'izany ireo zavatra ataon'ireo mpanao politika ireo dia misy tompo, misy dikany daholo, fa tsy ataon'izy ireo hoe resaka coïncidence le izy. Amintsika olo-tsotra dia mieritreritra tsika hoe coïncidence na le nombre nisy eoan'lay le générique ny Antenne 2, le neuf 2949. Avadibadio eo le zay no le maha subliminal anazy, de le neuf anakiroa ambony, de le chiffre deux sy le quatre. Tsy natao coïncidence izy io, fa natao exprès mihitsiny am'izay mba ile inconscience ihany no mahita anazy, fa tsy le conscience, tsy le maha olona.